Amkafalina indray tompoko lahy sy tompoko vavy ny tsidiana ny tokantranonao amin'ity alahady ariva ity isorana hatrany ianao ny safidy ny fahitalavitra matv atao anatin'ny fandarana mahery indray isika fandarana izay amin'ny tinananao reo vaovao misongadina eo amin'ny sehatra ny fanatanjahantena tamin'ity herinandro ity indrindrandrindra fa tamin'ity farany herinandro ity hoentsika manomboka ny fandarana ary dia resaka mahakasika ny fitantanana ny baolina kitra malagasy amin'ny ankapobeny ny ona tamin'ny mpanao gazety nanao tatitra ny zava-bitany sy ny fandaram-potoana ny manaraka ny zomatolakandro teo tetsy amin'ny foibe ny fédération malagasy ny taranja baolina kitra tetsy soraka ny comité de normalisation na ilay komity napetraky ny FIFA hitantana vonjomaika izany baolina kitra malagasy izany. Taorin'ny telo volana nametrahan'ny FIFA azy hitantana vonjomaika ny fédération malagasy ny taranja baolina kitra dia nanao tatitra tamin'ny mpanao gazety ny zava-bitany sy fandaram-potoana manaraka ny comité de normalisation ny zoma tolakandro teo teny soraka zavatra efatra loha goavana no nitondran'izy ireo fanazavana tamin'izany. Voalohany aloha dia nampahafantariny ramatoa Tala Beatrice filohan'ity komity ity fa tonga omaly sabotsy teto Madagasikara ny mpanazatra ny Baria Nicolas Dupuis hanatanteraka ny fifanarahana amin'ny mpitantana amin'ny baolina kitra malagasy. Fantatrary fa hatramin'ny fiafaran'ny kanina 7 atao any Egypta ny fifanarahana. Makasika ny ekipa pireneny izay hatrany dia no amafisin'izy ireo ny fiatrehan'ny Baria lalao ara-pirahalaina amin'ny Luxembourg ny 2 jiona eo na amin'ny Kenya any France ihany koa ny Baria ny Madagasikara ny 5 jiona. Ankoatr'izay dia handehanao fifananan'ny Maroc ny ekipa pirenena malagasy. Nanentana moa ny filohan'ny komity mba hiara-entana amin'ny fanohanana amin'ny Baria tsy hakanavaka amin'ity kanina 7 ity. Nolazainy ihany koa ny efa fisian'ny teti-bola manokana avy amin'ireo mpanohana isan-karazany ho an'ny fanomanana sy ny fandehanan'ny Baria any Egypta. Teboka fatelo ny tondran'izy ireo fanazavana ihany koa ny tetiandro ny fiadinan'ny amboara sy tokondaka nasionaly na ny telo makoupe de Madagasikara sy ny THB Ligue des Champions izay nasy mpanamboarana tamin'ity tompolalaovana 7 ity. Laza moa ny mpikambanao amin'ny comité de normalisation Benoît Jacques fa hisy ny fitiliana sy fampifondronana ny ekipa pirenena malagasy izay milalao eto toerana aorian'ny fifaninanana nasionaly anomanana ny lalaon'ny nosy atao Atsimonosy Maurice. Fa efatra farany dia nilaza Tala Beatrice fa mety tsy ho tratra ny daty ny 12 Mey iafaran'ny tokony hanaovana ny fifidianana amin'ny mpitantana ny fédération izay andraikitra voalohany napetraka amin'ity komity ity ny fikarakarana azy. Mbola averina mantso izy ireo fifidianana ny seksiona any Antsiromandidy. Aorian'izay dia averina ihany koa ny fifidianan'ny Ligue Bonglava. Rehefa totoso ireo izay vao andray sy andinika ny atota taratasy pilatsahako fidin'ireo kandida hilatsaka hitantana ny FMF ny comité de normalisation. Eo anelalenan'ireo dia tsy maintsy sisy ny fampiakarana ataon'ireo izay maniry anao izany ka tsy maintsy ampiembotra ny fifidianana. Teo-pamaranana moa dia namaly ireo mpanenjika ny komity amin'ny tsy tokony hanaovany ity komity ity ny fampandehanan-draharaha eo anivon'ny fédération malagasy ny taranja baolina kitra fa hifantoka amin'ny fifidianana. Anamafy ny tena ny faniasa hampandroso sy hampilamy amin'ny baolina kitra no hipetrahan'izy ireo eo amin'ny toerany ka tsy tokony hisy ny fanenjehana fa ny fiara-miasa no tokony amafisina. Arak'izany dia tonga ny tafa tamin'ny mpitantana n'ity comité de normalisation ity teny soraka ny mpanazatra ny Baria ny Madagasikara Andriamato Nicolas Dupuis omaly sabotsy atoandro teny soraka teny any nanaovana an'izay dinidinika izay anaovana ny fifanarahana amin'ny tondrany Baria ny Madagasikara amin'ny kanina 7 atao any Egypta. Ankoatr'izay dia namoaka ny lisitra ireo mpilalao natsoina handeha hanafika any Senegal mandritra ny fifantsana isam-bondrona farany amin'ity kanina 7 ity ihany koa ity mpanazatra ny Baria ny Madagasikara ity. Afantatra moa fa ny talata ho avy izao vao tena atao ny fifanaovan-tsony mpifanarahana eo amin'ny fédération malagasy ny taranja baolina kitra izany hoe ny comité de normalisation sy ity mpanazatra frantsay izay mitondra ny ekipa ny Baria ny Madagasikara ity.
Bola eo amin'izay setry ny baolina kitra izay ihany fa ho an'ny fifaninana nasionaly dia antotosaina tamin'ity faran'ny herinandro ity tany amina Kianja misy 14 manerana ny nosy ireo lalao 5 tafiditra ao anatin'ny dingan'ny Savaranando ny fiadinan'ny amboara nasionaly amin'izany taranja baolina kitra izany na ny Telma Coupe de Madagascar saika nivoaka ho mpandresy tao an-taniny avokoa ireo ekipa ny Ampetrano tamin'ity dingan'ny Savaranando ity. Saika nivoaka ho mpandresy tao an-taniny avokoa ireo ekipa ny Ampetrano ny dingana Savaranando ny fiadinany amboara nasionaly taranja baolina kitra natao tamin'ity faran'ny herinandro ity. Kianja 14 moa no nandray ireo lalao 5 tafiditra amin'izany dingana izany. Tany Antsirabe aloha dia taorian'ny fanalavam-potoana vao nivoaka ho mpandresy tamin'ny Sarono iray ny ekipa ny Ariary FC avy eo Vakinankaratra nanoloana ny ekipa ny FCFA avy any Moronmani. Vao nanomboka 3 minitra dia efa nanokatra ny isan'ny ekipa ny Ambatolampy. Nanasala nisa kosa ny FCFA tany amin'ny minitra faharoa amby 20. Baolina tafiditra tany amin'ny minitra 15 amby 100 tamin'ny fanalavam-potoana arak'izany no nibatan'ny Ariary FC ny fandresena. Teo amin'ny lalao faharoa indray dia efa taorian'ny fandakana tir au but 3-0 nahazon'ny ekipan'ny Asfa avy ao Vakinankaratra ihany ny tapakila andehanana any amin'ny dingan'ny haparoa amin'ny 30 nanoloana ny ekipan'ny Disciple FC avy eto Analamanga. Nisaraka ady sahala samy tsy nisy ny tokony rotota moa nandritra ny 20 minitra. Nandritra ny 30 minitra ny fanalavam-potoana dia nanindry ny ekipan'ny Disciple FC saingy tsy nentina tafiditra baolina mihitsy. Ity ekipa ity izay mitaiza mpilalao tanora dia tanora ka hitanana fangarony maika sy mikropaka ireo lohalaharana rehefa tonga eo amin'ny famaranana. Na izany aza dia hita anana no avy ny reto mpilalao ny Disciple FC ireto ao aoriana kely ao. Torak'izany ihany koa tetsy mikanja Mahamasina sy Tankarion dia ekipa 3 tamin'ireo 4 nandray anjara avy eto Analamanga no nahazo fandresena.
ny andro ny sabotsy aloha tetsy amikanja amin'ny Mamasina ny avenir de Betongolo avy eto Analamanga nandesiny ekipany SOS Village d'Enfants avy any Antsinanana tamin'ny isa 4 noatra. Anarak'izay dia tamin'ny elanelany isa 4 noatra ihany koa nandesen'ny Fosa Junior U20 avy eto Analamanga ny FC Cristal avy any Moromani. Ny AS Jetmada avy eto Analamanga dia naresiny ekipany ASAB avy any Alotra Mangoro tamin'ny isa 2 noatra. Androany indray tany amin'ny kianja ny Carion ny ekipany AS Andry avy any Bonglava nandesiny Kosfa Espoir avy eto Analamanga tamin'ny isa 2 noray. Ny 13 sy 14 martsa ho avy zao indray moa vao itoika hiditra midingan'ny aparoa amin'ny 30 ity Telma Coupe de Madagascar ity. Ireo ihany aloha ny vokatra mbola tonga eto Ampelantanana amin'izao fotoana izao. Totosa ny alarby tolakandro teo kosa tany amin'ny kianja ny Knaps tany Vodivorona tany ny famaranana regionaly amin'ny fiadinany tompodaky ny Ligue Nitasy ho an'ny Osika J Division voalohany amin'izay taranja baolina kitra izay fiaonana famaranana izay niaonan'ny ekipan'ny Knaps Sport sy ny ekipan'ny AS Jetmada navita ny valinadiny ny ekipan'ny Knaps Sport tamin'ity lalao famaranana ity satria dia nivoaka ho mpandresy tamin'ny isa 2 noray. Navita ny valinady ny ekipan'ny Knaps Sport tamin'ny fiadinany tompondaka ny Ligue Nitasy taranja baolina kitra Sokajy Division voalohany. Resin'izy ireo tamin'ny isa 2 noray tokoa mantsy ny ekipan'ny AS Jetmada ny alarby tolakandro teo teny amin'ny kianjan'ny Knaps Vodivorona nandritra ny famaranana. Tao anatin'ny 30 minitra voalohany dia nanindry ny ekipan'ny AS Jetmada. Taorin'izay vao nanomboka nanafika ny Knaps Sport. Teo amin'ny minitra 70 dia napiditra ny baolina voalohany ho an'ny Knaps Sport ilalaina. Vao nanomboka ny fizaram-potoana faharoa tonga dia nanao fanafiana Sesilany indray ny mpilalao an'ny Tipe. Minitra 17 napiditra ny baolina faharoa an'ny ekipan'ny Trambe amin'ny fiahina ara-tsosialy indray Degera.
nanova tetika dikareka hampanazaritra ny ASG Tomada taorin'izay ka nanamafy ny irakiraka sy ny lohalarana. Nisy vokan'izany teo amin'ny minitra faharoa amby valopolo rehefa nahazo penalty izy ireo rehefa nanao fahadisoana tamin'ny Flavio ny vodilaran'ny Knapsa Sport. Penalty izay tafiditry Tsito Somatsara. Sikaritra tamin'ity lalao ity fa mafimafy ihany ny fifandonana teny ambony kianja. Tetsakilan'izay dia somary nahitana lesoka ihany ny lafin'ny fitsarana. Marihana moa fa ireto ekipa roa ireto dia samy misy olo-tenan'ny Lignitas amin'ny fiadinan'ny tompon-daka nasionaly amin'ity taopilalaovana 2024 ity. Taorin'ny ny famaranana ho an'ny Lignitas sokajy diviziona voalohany iny moa dia samy nanany fahitany azy ireo mpanazatra sy kapiten'ny ekipan'ny Knapsa Sport sy ny ASG Tomada. Ho an'ny ekipan'ny Knapsa Sport dia valy ny ezaka nataony nazao ny fandresena. Nilaza kosa ny mpanazatra ny ASG Tomada fa mbola tsy mirafitra tsara ny fiarahana eo amin'ireo mpilalao vaovao nalaina sy ireo efa ela tao anatin'ity ekipa ity. Tafiditra ny mpilalao ASG Tomada tamin'ny fitirana voalohany satria somary niawatra kely izay moa i Knapsa Sport niditra mafimafy izy zany, niditra mafimafy dia nety tamin'ny le mpitsara koa le filalaoan'ny Knapsa izay somary nitandry tena loatra tamin'le izy zany dia lasa betsaka koa le mpilalao somary tratran'le harcèlement zareo zany dia tsy tena vita ny lalao fa deuxième mi-temps niezaka ny nanova mpilalao mba mazaka tsara n'le donadona tao Knapsa zany zay dia efa taratara kely moa le izy taty amin'ny faraparany vao nahita vokatra zany hoe tsy ampy le fotoana ny lalaovana satria misy mpilalao anaky telo zao mpilalao vaovao tsy maintsy narafitra tao anatin'le ekipa satria akaiky kely le championnat national dia tsy maintsy nakadreny zalahy hiditra ao amin'le ekipa. Nahoana fa manana an'izay championnat national zay efa nanomboka androany izy satria ny ekipa rotota moa eo ihany le hoe vokatra hafa ihany vokatra titre teo am-pelatananay no lasa ny votsitra teo am-pelatananay zany fa na izany zany rehefa samy tafiakatra le ekipa rotota dia zay ny antony natonga anay nampanao an'le mpilalao anay vaovao zany ao anatin'ny fanomanana mihitsy zany zay zao hoe miankadre an'le mpilalao vaovao anatin'ny ekipa. Ny lalao vita moa zany dia naoarinan'iny ny manariny izay efa ao anaty fanomanana tanteraka moa efa tsy fanomanana intsony moa zany efa vonona tanteraka izay. Inona ny hoe lesoka tamin'le match teo? Lesoka tamin'le match teo somary natory kely izay premier mi-temps. Isy resaka hoe valinada ny tena mariny fa zay le sport miezaka ihany rehefa nanao ny tsy mety mba miezaka mba hanao ny mety tena tombony aloha dia nanatombo zay amin'le terrain tsara hafahafa kokoa zany rehefa manao ny terrain tsara noho ny any amin'le terrain ratsy sahirana be zahay eny nitombe tamin'ny ekipan'ny ASG Tomada bien organisé zay fa niezaka ihany zay namono ny baolina dia tafita moa le afatra dia iny moa ny vokatra azo niverina aminay indray zany ny kopy azo lasaina hoe accident ihany le tamin'ny heurtaona ny tsy nahazahoana ny titre fa ezaka izay amin'ny championnat national ary efa ao anatin'ny fanomanana an'izany zay. Zay fanomanana national zay aiza ho aiza no misy fanomanana manokana avy eo an'ny Knapsa? Tsisy fanomanana satria tsy manana fotoana intsony fehetrreto hoe amin'ny mieran'ny zoma zany dia efa championnat national dia tsy dia misy fomanana fa ao anatin'izay 10 andro ray dia ezaka mba natsara an'izay tsy mety. Nitako hoe tombonanay gamba tany amin'ny moral no hitako hoe tombonay satria zay nanana défi satria resa zay tamin'ny herintaona dia nanana défi zay hoe nanarina le tamin'ny herintaona iny ataonay hoe misy fahadisoana ataonay tamin'ny herintaona dia hitanay iny ny vokatra tsy hoe voarina moa zany ny faharesena fa ezaka zay anatsara foana.
Fataorinina vosotra ho tompon-daka ny ligina Analamanga ny ekipan'ny Asadema dia nanolotra ny amboara azony tamin'izany fifaninanana teto Analamanga izany ho an'ny tale jeneraly Adema ireo mpilalao sy mpitatana ao amin'ity ekipan'ny Serana Permanidina ity ny alarbitolakandro teo teny Ivato nisy moa ny mari-pakasitrahana avy amin'ny tale jeneraly noho ny zava-bitany ity ekipa ity izay nahazo indray izany anaram-boninahitra eto Analamanga izany rehefa tsy enoeno tao anatin'ny taona vitsivitsy sy ny fanesy. Niara faly sy ny lanonana teny Ivato ny alarobia tolakandro teo ny ekipan'ny AS Adema taorin'ny androbahan'ny anarana matompon-dakana Analamanga taranja baolina kitra sokajy diviziona voalohany. Tamin'ity fotoana ity ihany koa nanoloran'izy ireo ny amboara azony ho an'ny tale jeneraly Adema Andriamia Fierson. Ity tale jeneraly ity izay nanome fito tapitrisa ariary ho fakasitrahana ny ezaka nataon'ny ekipa. Famina tokoa ny tsika satria tafita amin'ny ataoko hoe zanatoloatra voalohany zany ny taon'ity dia fahazahoana ny amboara ny ligina Antananarivo. Raha ohatra ka efa taona maromaro sika zay tsy nahazo titra olona zay gazety hoe enina taona, 5 taona, efa ela tokoa zany na dia teo aza ny fahaiza-manao fangamba mbola tsy ampy ny fahamatorana ka tonga amin'izao tsika dia son'Andriamanitra lehibe zany satria notivety ny ranonatsakainy ary mahavelom-bolo tokoa amin'ny hoavy satria mbola velondray mandeha fa zanatoaka voalohany fa tsy tokony atory indray tsika fa tsy maintsy manohy ny ezaka zay natao mbola ao ny fiadina ny amboara Madagasikara, mbola ao ny fiadina ny coupe, mbola be dehibe zany zavatra miandry. Ankoatr'izay dia nisy ny mpankafy avy any Maintirano nanolotra 5 tapitrisa ariary ihany koa. Nandritra ity fotoana ity moa nilazany Ivo Marius Randriamial Son afoloan'ny AS Adema ny fanamafisana ny lohalarana eo anivon'ny ekipa amin'ny fiatrehana ny fifaninanana nasionaly. Fantatra fa niverina amin'ity ekipa Serana Permanidina ity Rufin izay efa lohalarana tao aminy tao aloha. Mariana fa efa indroa no nibatany tompon-dakana Analamanga sy ny 3 nibatany tompon-dakan'ny faritany Antananarivo ny AS Adema. Toraka izany koa dia nahazo filoha vaovao ny sekolin'ny baolina kitra AS Jetmada Espoir. Ity filoha vaovao ity izay nampafantatra tamin'ny fomba ofisialy ny tetikasa ataony ao anatin'izany fitantanan'ny sekolin'ny baolina kitra AS Jetmada izany. Nisy moa ny fampafantarana tamin'ny fomba ofisialy ny fipetrahan'ity filoha vaovao ity hitantana ny AS Jetmada Espoir ny sabotsy efa lasa tary tamin'ny sabotsy teny Aburika teny no niarany lanonana ny fianakaviam-ben'ity sekolin'ny baolina kitra AS Jetmada ity. Ny fampiarahaba natratra ny taona vaovao tetsy Aburika ny sabotsy 13 febroary tolakandro lasa teo ny AS Jetmada Espoir. Araka izany moa dia nisokajy zandriny 5 hatramin'ny 12 taona no amin'izany Espoir izany. Ankoatra ireo mpitatana sy teknisianina ary mpitaizo amin'ity sekolin'ny baolina kitra ity dia tonga tena toerana ihany koa ireo mpilalao tao amin'ity ekipa ity niaraka tamin'ny ray aman-dreny tsirairay avy. Nampiavaka ity fiaonan'ity ny fanaovana jeritodika ny zava-bita ny taona 2014 sy ny fanaovana tombanezaka ho an'ny taona manaraka. Taorin'ny tatitra natao ary dia fantatra fa samy tonga teo amin'ny ampaifadalan'ny fiadinan'ny tompon-dakan'ny seksiona Antananarivo renivohitra ny sokajy U10 U13 raka teo amin'ny ampavalon-dalana kosa ny U17 ary tonga teo manasa-dalana ny sokajy U15 sy U18.
teo ihany koa nanaovana tatitra ny zava-bita nandritra ny fandehanan'ny ekipa nandray anjara tamin'ny fifaninanana tany Tomasina. Tamin'ity fotoan'ity moa no nampahafantarana tamin'ny fomba ofisialy ny mafilova vaovao an'ny SG Mada Espoir ny Tina Honoré Randria Mialy Nirina. Tanjona izay ataony amin'ity 2019 ty dia niezaka ny hanao tsaratsara kokoa amin'ity taona 2019 ty, na ny lafin'ny teknika na ny lafin'ny fitantanana. Dia mbo mangataka andreo ray aman-dreny mbo hiara iasa amiko fa tsy ho vitako rery fa tsy misy andreo ray aman-dreny reo. Jeto madamo faninana amin'ny fifaninanana eto toerana mandeha ny feo fa manana heritreritra ny anao fifaninanana raisam-pirenena. Anana ny heritreritra ny anao tournoi international mihitsy zay akoatra ny fifaninanana eto toerana. Teo ampamaranana ny lanonana dia nanentana ny ray aman-dreny rehetra ny filovaovao hiara iasa aminy satria tsy vita ny irery ny fampandrosoana nyity sekoly baolina kitra ASG Mada Espoir ity. Fantatra kosa fa ikarakara ny tournoi mafy be edina omby mifa ny sampana baolina kitra eo anivon'ny fiezamana ny fitezana ny herin'ny zatovo malagasy amin'ity topolalovana 2024 ity, akoatra ny fiadinan'ny tompon-daka izay efa nazatra ny fikarakarany fiezama izany fiadinan'ny tompon-daka izany nandritra ny lanona mpanokafana ny topolalovana 2024 natao teny Ambohimanarina androany tolakandro moa nahafantarana an'izany fandaharam-potoanan'ny fiezama izany. Nanokatra ny topolalovany 2024 tamin'ny alalan'ny lanonana natao tetsy Ambohimanarina androany tolakandro ny sampana baolina kitra eo anivon'ny fiezama na ny fitaizana ny herin'ny zatovo malagasy. Nasain'ny mpitatana ny fiezama sampana baolina kitra tamin'ity lanonan'ity avokoa moa ireo mpiara-miombona antoka aminy eo amin'izany sehatra ny fitaizana tanora izany. Fantatra tamin'ity fotoan'ity ary fa ikarakara ny tournoi mafy be edina omby mifa ny sampana baolina kitra eo anivon'ny fiezama amin'ity topolalovana 2024 ity, akoatra ny fiadinan'ny tompon-daka izay fa mahazatra azy. Akoatra ny tompon-daka izay mahazatra zany dia atoato tsy ho ela intsony dia isy ny tournoi mafy be édition 1 izay karakarainay. Valo ihany ny mpandray anjara amin'izy io izay mazoto rehetra andray anjara anasana ny mpilalao rehetra anankivalo ihany izy io quart de finale direct. Ny quart de finale zany atao aller retour dia tonga dia demi-finale dia finale adiomby ihany toy ny mahazatra ny lalao amin'ity ray mandeha ity voalohany ity zany. Ao anatin'izay hoe adiomby tournoi mafy be izay fiezama mitaizan'ny tanora anatin'ny baolina kitra afaka milalao daholo izy ianao manahoana ireo manana kara-pilalaovana federaly. Toy ny mahazatra hatramin'izay mihitsy koa ny manana karatra federaly any amin'ny voany ligue ihany zany dia tsy mahazo mandray anjara eto anivon'ny fiezama satria manjary lasa double licence federaly izy maha federal ny fiezama. Arak'izany dia manentana ireo izay liana amin'ity fifaninanana karakarainy ity mitonga isoratra anarany eny amin'ny Fohibeny etsy Akazomanga pitan'ny Jovenany mpitatana ny sampana baolina kitra eo anivon'ny fiezama. Hoentsika manakatona ny pejin'ny baolina kitra dia mpandray anjara misa 20 no miatrika ilay fifaninanana baolina kitra alalaovin'olona 7 nampitondraina ny anarana hoe Kristianina Milalao. Omaly moa nanomboka ny andro voalohany amin'ny fifantsanana isam-bondrona amin'ity fifaninanana baolina kitra natokana ho an'ny Kristianina ity. Ekipa 20 avy amin'ny fiangonana sy sampana samihafa ao anatin'ny fiangonana no andray anjara amin'ilay lalao baolina kitra lalaovin'olona 7. Ny association sportive Prince no mpikarakara ity fifaninana ity izay nanomboka omaly tetsy amin'ny kianja sentetika Andohalo ny fifantsanana isam-bondrona. Ity arantsika amin'ny sary ity dia ny fiaonana teo amin'ny FJKM Masoava Masoandro sy ny FJKM Mangano Masina manao akanjo mavo. Nombotsany ny FJKM Masoava Masoandro tamin'ny isa mavezatra 4 ny ohatra zareo Angano Masina.
toy izao ny filarana vonjomaika isam-bondrona tao aorian'ny andro voalohany. Ao mivondrona dia ny FJKM Soave Masoandro sy ny zanakapelezan'ny FJKM Mambotrony no mitarika. Ao amin'ny vondrona A dia ny FJKM Mambotsararay sy ny FJKM Salema 67 hektara no mitarika. Ao amin'ny vondrona B dia ny Sapelila Saint-Michel Laparbe sy ny Ekara Philippe Jacques Tanjombato no mitarika vonjomaika, ary ao amin'ny vondrona C dia ny Akarambato ny Lita sy ny STK FJKM Masiona Fahazavana Nosy Be no mitarika vonjomaika. Itoy amin'ny faran'ny herinandro zao ny lalao ka ny 17 marsa 2024 no daty napetraky ny mpikarakara anaovana ny lalao famaranana. Lela vola 600,000 ariary miampy amboara no azon'ny tompon-daka. Ankoatry ny ara-panahy dia tanjon'ny mpikarakara ihany koa ny taizan'ny tanora ara-batana amin'izao fikarakara lalao izao. Raha tahak'izay ny vaovao ho an'ny baolina boribory dia ivadika ho amin'ny baolina lavalava indray sika na ny taranja rugby zany. Vosotra ho tompon-daka régionaly ny ekipan'ny Afakazomanga rehefa nandresy ny iza 17 tamin'ny 5-20 itolakandro tetsy amin'ny kianja ny Mamasina mamitina amintsika ny zavaniseho teny amin'ny kianja be ny Mamasina ary ny namana Norbe Rarakotomalala tao anatin'izany famaranan'ny rugby régional izany. Numéro 17 Nas, numéro 18 Zidikaï, numéro 19 Rakoutouradi, numéro 21 Taïl, numéro 9 Bouta, numéro 10 Yassem, numéro 11 Kares. Telopolo taona teoriana tapaverina amin'ny tanjan'ny Afakazomanga manao akanjo fotsy amin'ny sary Boendre Matora Zafimbelo Norbert filoha mpitantana ny klubany Ankazomanga. Voaositra ho tompon-daka régional ny Afakazomanga rehefa nandresy ny isa 17 tamin'ny isa 5-20. Afaka atao anaty fitaintainana ny afa nanoloana ny iza 17. Ny zararoa mazava tsara ny 20 minitra ny lalaovana. Ny lalao tao anaty tanjaka ny iza 17 teo amin'ny fizara-potoana voalohany. Baolina nety tanana misa telo no matin'izy ireo izay nitokony 7-20. Niaro ny fanafihan'ny iza 17 fotsiny Akazomanga teo amin'ny fizara-potoana voalohany ary tsy nahafaty baolina fa tsy ese iray izay nitokony 7-20 io ny isan'ny sarahany rotota teo amin'ny fizara-potoana voalohany nitarika ary zareo iza 17. Teo amin'ny fizara-potoana faharoa dia nanova tetikady ny Afakazomanga nanafainganany lalao ary nanaparitaka izany taty amin'ny 3 quart. Naomby ny tetika ka tao anatin'ny 10 minitra ny fidirana faharoa dia nahatonga baolina nety tanana indromosesy ny Afakazomanga ka voasalan'izy ireo ny isa teny amin'ny solaitra be 7-20. Nanomboka teo dia tsy nisotrona rano intsony ny lalao fa dia samy nanao izay ho afa ny rotota. Tarika tamin'ny isa 20-17 indray ny iza 17. Minitra vitsy taorianan'io dia voasalana Akazomanga 20-20. 3 minitra tsy ravanina fanafihana tsara rindra ho an'Akazomanga izay nifara tamin'ny ese ka nivoahana Akazomanga mpandresy tamin'ny isa 5-20. Isolo tena ny Analamanga amin'ny faninany nasionaly zany ny Afakazomanga amin'ny titao-pilalaovana ity. Amin'ny ankapobeny le lalao somary tafozavozakely zay premier mi-temps dia misy zany ny mi-temps dia namineko sinan'izay ny izy vera tao anatin'ny deuxième mi-temps. Teo amin'ilay fizara-potoana voalohany zay inona ny zavatra nisy zany satria somary ohatran'ny hoe niaritra fotsiny nareo teny ambony kianja. Ny zavatra nisy tamin'izay aloha zany dia ohatrany hoe tsy amposinina kely le vera tamin'ny voalohany dia mila nalamina kely zany izy ao anatin'ny deuxième mi-temps. Inona ny taktika napetraka zany teo amin'ny deuxième mi-temps na tonga n'le ny taktika napetraka zany dia tsy nanao zay pénétration zany va nidéboulé anay le baolina. Zavatra nisy zany eo amin'ny
aminay zany le défense lasa ohatrany misy lankely de le bordure zany a lasa ohatrany tsisy bordure le izy zany hoe teo amin'ny deuxième mi-temps ohatrany tsy de tena navita baolina tsony nareo fa inona ny zavatra inona natonga an'izay natonga zany miankina amin'ny hitanareo le joueur ihany io ny zavatra nisy rehetrarehetra zany tao anatin'izany fanomanana efa nisy a fa nisy kely kosa ny zavatra indro kely a de tsy afa-manao zay fa zay lalao aloha tratra ny tanjona ho an'ny mpikarakara hoy Andriamato Radimila René isan'ny mpitantana ny komisiona régionale tao anatin'ity fifaninanana ny karakarain'izy ireo ity tafaverina amin'ny tanjona kosa ny ekipa ny Afakazomanga hoy Razafimbelo Norbera izay mpitantana n'ity ekipa avetsy Akazomanga ity. Ona aloha saotra betsaka koa mpanotrona saotra betsaka ny fijery saotra betsaka ny rehetrarehetra izay nanatanteraka n'ity lafamarana ity raha fizotrany hatramin'izay aloha zany a dia anisan'ny tena milamina indrindra izay matsa ny tantanan'ny commission régionale na dia atao hoe eo teo aza mily kely dia va ihany ny olana rehetrarehetra atao amin'ny lalao famaranana tokotra zay zao atao amin'ny commission technique régionale zotra ara-dalàna tsara mihitsy atao amin'ny lalao famaranana izay ataony izady setsy Akazomanga amin'izao fotoana izao ny eo amin'ny resaka lafin'ny ankoatran'izay ngamany dia tsy hitako dia milamina faly izahay zany faly pijery faly tika ve zany hoe tratra ny tanjona ho anareo commission technique tena zay rehetra zay aloha zany nolobangona dia tratra ny tanjona atao anatin'izay tantananay commission technique an'ity satria tsisy olana mihitsy zany ny zavatra rehetrarehetra inona zany no toyany ve ho anareo atao misy mamina toy an'ny faninanana dia miandry an'izay tompon-daka amin'ireo manao final ireo hiatsika ny championnat national izay ekarana élite fédéral izany mandray anjara amin'izay ny faritany ny ligue paritra zany ligue paritra dia izay moa izay karakarain'ny fédération ny tsy ambaratelo nisy tao zany dia raha malala ny Afakazomanga moa dia tsy hay afeniny zany fa ny rainy ministra Azo Andrenarivelo sy Ramanatsoa Rafaela no namorona ny Afakazomanga tao anatin'izay fotoana ela be zay zany a sao vao tafaverina amin'izao Akazomanga inona ny zava-miafina tao anatiny dia ny hoe avela olo araka tany ve ny zavatra napetraka ireo ray aman-dreny teo aloha dia samy mifanaiky daholo fa zanaka Akazomanga reny lalao teo reny a samy mifanaiky za koa zanaka Akazomanga moa zany ny filoha mitarika anazy amin'izao dia izay io a lasa amin'izao io zany hoe tsy navelanay olo araka tany a liezaka nataon'ny ray aman-dreny teo aloha zay zany ny zava-miafina tao aminay mety ho toy any lalan'ny Afakazomanga ao anatin'ity topilalovana ity zay zany amin'izao amin'ny topilalovana efa izay moa zao no lohany a dia tsy maintsy lohany foana ary raha valohany zay amin'izay fotoana zay a dia zay moa zao afaka volana amin'ny septembre izay na mois de juillet eo zay a efa mahazo invitation makany la réunion sy any ivelany zany zay a am'tytaon'ity zay zany ny andehananay eo amin'izay tontolony baolina lavalava izay ihany toy ny tamin'ny taona lasa dia mbola voatazany zareo réunionnena naram-boninahitra mahatompon-daka ny ranomasimbendianina ho an'ny rugby lalaovin'olona 7 sokajy latsaky ny 12 taona resin'izy ireo tamin'ny famaranana ny Maki de Madagasikara tsy navotry ny ekipa pirenena malagasy na ny Maki kosa ny amboara ho an'ny skajy U16 mbola ary zareo réunionnais hatrany no mikatroka tamin'ny Maki nandritra ny famaranana ho an'ity skajy latsaky ny 12 taona ity tsara ny manamarika fa inosy efatra no nandray anjara tamin'ity fifananana ity dia la Réunion, Maurice, Mayotte ary Madagasikara Papetrano raha nijerena ny vokatra dia lasa adiny malagasy ny réunionnais ity fifananana ty amin'ny faritry ny ranomasimbendianina ity fa mipetraka ho fandraisana anjara fotsiny ihany sisa ny an'ny ekipa ny Mayotte sy Maurice
betsika mamarana zay taranja iraisan'izay dia notoloran'ny Seranalamanga na ny vomiera manokana amin'ny sahanan'ny fitsarana baskety eto Analamanga afanamina misy 50 ireo mpitsara ho amin'ny alakamisy sy tolakandro teo teny amin'ny foiben'ny Fédération Malagasy ny taranja baskety teny 67 hectares. Mba fampirisihana azy ireo anao tsara ny asany dia nanolotra fanamina ho an'ireo mpitsara ny alakamisy tolakandro teo tao amin'ny foiben'ny Fédération Malagasy ny taranja basketball ny komisiona régionale ny mpitsara eto Analamanga na ny Seranalamanga izay nitarihan'ny filohany Rakoton'Andrasana Ernest sy asina fanantenana sekretera jeneraly. Ariana fa 70 nisan'ny mpitsara eto Analamanga nefa ny 50 tamin'izy ireo ihany nahazo izany fanamina izany. Nisy arak'izany ny sivana natao teo amin'ireo mpitsara ireo. Anisan'ny nahazo izany ireo mpitsara izay hita fa navitrika teo ampanomboana ity taopilalaovana 20 sy 2 arivo ity. Tsy isan'ireo nahazo kosa ireo mpitsara zokolona. Tonga nanome voninahitra ity lanonam-panolorany ity moa ny avy eo amin'ny ligin'ny basketball izay nitarihan'ny filohany Rasolo Malala Fidy sy ny tompon'andraikitry ny FMBB tompotrano. Tsy mitsahatra ny mitombo arak'izany tatoato nietsika taon'ny Ligue Analamanga ho fampiroboroboana ity taranja baskety ity eto Andrenivohitra. Natao izao fanolorana fanamina izao mba hisin'ny fitoviana eo amin'ireo samy mpitsara sy anam-pirofony fa tsy lasa danja eo anivon'ireo fanatanjahantena hafa ny taranja basketball.